Minday fiarahaba miaraka amin'ny firariantsoa ndraiky tompokolahy sy tompokovavy atao anatin'itoy fandahara zaho avao toy ato ho anareo any an-tokantrano kiraidraiky isan-tokonam-baravara zay isam-batan'olo. Ny ho vahinintsika androany ato anatin'itoy fandahara zaho avao toy ato ny ray aman-dreny be Venance, fantatra teo amin'ny taranja totohondry na boxe, izay nampiakatra avo dia avo ny lazan'i Toliara. Ny irariako dia ny tsy hisarahanao sy hanarahanao antsakany sy andavany izay fandaharana arosoko eto, ka dia ndao ry harahantsika ny fandaharana zao avao. Zay moa miarahaba anareo vahoakan'i Toliara, dia miarahaba ny fandaharan'ny radio Soatalily eto Toliara ihany koa. Ny tena satria ny boxe moa zany Toliara raha tiako raha ataoko, ka ohatran'ny tsy mandroso ny boxe Toliara satria ny zaza antsika Toliara zany isan'ny variana mitady vola loatsy. Mampalahelo zaza satria atao manao ataonao fitaovanao zany za zaza dia tsy mandroso, tsy misy misolo tena antsika équipe nationale amizao. Za moa tsy nikarakara fa ny mpanao avao dia nandeha soa ny boxe satria zahay tompon-dakan'i Toliara, tompon-dakan'i Madagasikara maromaro dia nandalovanay moa zany voalohany tany Nairobi Kenya, faharoa tany Kampala City, fahatelo tamin'ny Jeux d'Alger tany Algérie, fahaefatra amin'izay koa fa nikarakara entraîneur dia tany Los Angeles, faraparany tany Reno koa zay dia zay ny farany zay tamin'izay boxe mba nandeha mba nandroso Toliara, nisy tompon-daka maromaro. Misy equipe nationale maromaro ohatsy ny zandriko tafara zany ireo sambo, misy koa zandriko koa tanora jeune ry zay misy telo eo no tafavoaka aby ka zay tena hitohy zany ny asa zay fa tsy zahay lafa tsy hanao de ho maty box mba misy zandrinay koa zany tena voafanafika tsara de mamataka ny vahoakan'i Toliara koa sy ny manampahefana rehetra eto mba hijery io box io fa io lalao. Satria tsy fanavakavahako koa tsy faharesaka misy zany lalaonareo vozy Toliara Doranga boaka Doranga io ka zahay namono nampiakatra azy akeny boxe ka tokony mba hijery aray nareo satria ny maha fokosonareo ato Toliara maro be foko nampianariko taty Toliara Filoha tao misy mpampianatsy misy professeur maro be fa tokony hitodika koa zany mba hijery ny club ity fa maty tena fa lehibe zao fa retraite zao fa mangataka anareo zany mpikarakara rehetra Toliara mba hijery an'io fa Maty boxe io lalaovin'ny olo fotsiny. Misy olo tsy tia zany manao azy, fitadiavam-bola fa tsy hampandroso io boxe io zany. Zay tena alaheloko za zay zany. Hampandroso azy taloha zany osa tsy fitadiavam-bola loatra izy fa fiasa fiarahana zany. De zay amizay antsoinao zany tsy mijery haka vola fa hambo handrosoka vola ao koa. Magnampy. De zay zany tsy misy match la misy équipe nationale io tsy volan'ny club mihitsy fa le président reo mandoa vola amin'ny entraineur reo. Zay hampandroso azy. Fa zao zany. Le olo koa zany mitady vola am raha io fa tsy hagnasoa boxe io zany fa mitady vola. Zao moa zany tsy afenina moa zava misy zany fa tsy salasika fa zavatra misy. Ny vahoaka Antananarivo aloha mahatafavoaka ny boxe. Ny olo ao zany manohana ahy ty betsaka. Ka zao na zaho aty misy mitelephone ahy koa tena mafy venasy aho, ah zaho manao. Fa mahazo vola aho zay kelikely. Zay zavatra tsy misy misy vola avao manko ty raha atao. Fa tsy mitaky koa zao hoe iha tsy misy manao an'izao iha. Mba mampitava koa tena mitolona sanandro ohatr'izay zay zany. Ny Soavadia zany, zaho zany misakafo amin'ny hotely ao Soavadia ao tao gratuit. Noho izaho lavi-tanà mantsy, zaho tsy hagnalo raha bisako aty fa tsy, hitanao zao mandeha agny hariva avao zany. De zay, misy dia Antananarivo agny mandeha, Soavadia masaky magnome vola ahy taloha, 200 000, 300 000 ameny ahy paosiko, taloha zay. Zahay la manao déplacement stage. Directeur sport ny antoko mandeha avion ao zahay. Io moa zany defa efa natao Zagnahary ny tiako raha eo zany. Zaho zany mbola tsisy boxe teto fa ny tiako avao ny boxe zany. De nisy tany teto moa nisy boxe Morondava sa teto Madagascar mihitsy tao teto. De nisy nomonina zay zany avy any Morondava agny olo avy aminay tampolo ao, tonga tany Votaka agny zany. De lafa izy zany tany lafa vita boxe igny nody, tsy nody zany izy nipetraka tamin'ny tontolo zay agnaty herinandro. Miresaka boxe eo zany zahay. Zay na zaho fa tia avao de misy nanisy hanao koa za. Zay zany fa de izy zao tena fa ny anisan'ny lohako amin'ny raha ray koa aloha raha io tahaka azy satria. Zaho zany toujours vonona entraînement avao zany la tsisy match. Zaho no tsy afenina fa fiaigna babanay zao zao no 5 tao maty babany. Mamako zao aza 3 tao maty mamako. Olo riaria na fiady regny. Tsy avonona moa zao raha misy fiaignan-tegna. Fa lafa tena avao koa ny be miova. Ny zafiko koa zany no nanomboka azy zao. Zafiko aminay raiky zay. Sady dia natao moa resaka voalohany tokony zao nananganaka zany tena nampiavaka nananganaka zany tena sahirana ny zaza marary. Tao zao tena herinandro zay tao. Karama mikarama eo, karama kelikely tsy afaka an-tegna. Dia ohatran'izay zany ty hitako nanahira ahy zay satria misy taona ray aho zany tsy nanao championnat de Madagascar, 75 angamba zay. Dia re rapapa ny champion. Dia nanao défi zahay rapapa. Dia niresaka avao moa rapapa. Zay zany satria rapapa ao zany fa zokizoky fe tia raha avao. Dia tsy misy nahandresy azy. Dia farany zany lasa nanao défi zahay, resiko izy. Dia zay tena zay zany tena nahazoako toera tsara ny boxe zany zay fandresako an'i rapapa io. Kinao zao nandresy ahy ao tany avao zany memezy zay avao. Nandresy ahy indray mandeha dia tsy ninao moa alefa naharesy ahy. Aleo misy hanambady hanao boxe. Fa fianakaviana moa tena kamboty iny. Aleo tsy bebeko zay miangalia terako manahirana avao tsy hatanao raha ty. Za koa tsy nandalo fa zay tena melona ahy zany reniko razako zay. Fa narahako raha zany fa valy zany volany zao ny valiko asa ty somary henjakenja ny fanambalia. Fa misy formation 3 mois tanareo agny, misy tena tsy miasa koa tsy azo karama. Zanaky Tiliara laha boxe zany ny soa karakara, itsika ry tompo boxe isika Tiliara. Fa tsy Majunga, Diego regny tsy mitovy amitsika satria tagnaraka ao ty fiainana dady regny. Fa tsika Tiliara tena tsy manao boxe, tagnaroa mahay mampiasa tagnaroa. Izy vidim-bola be na andafy any. Ny antsika toy azoazoazo fomban-draza avao zany. Fa izay tena voalohany mare zay zany, le zaza laha vao mahay lasa minao raha hafa koa. Lasa misy tena tsy mety mihitsy manao misy fotoa. Dia voalohany anareo vahoaka ity laharana mitsanjy vaovao ity zany sy adoso radio ny tvm adoso talily fa ireo mikarakara ny tegna ivolagnan-tegna toy izao sy ireo mpiasa maro ato reto. Ho ela velona eto aby handroso ho sefo aby koa manaraka la. Izay sy izay tompolahy sy tompovavy no azo aroso sy azo ambara tato anatin'itoy fandahara zaovao toy ato. Ny ray aman-drenibe Venance izay fantatra teo amin'izay tantara ny totohondry teto Toliara izay no nivahinintsika ary isaoram-bevata i nanaiky ny vahiny tato anatin'itoy fandahara toy ato. Tsy atao halimo koa nareo antokantrano any izay naharaka ny fandaharana izay narosoko teto androany. Fankasitraha bevata ro atolotsinay ho anareo. Ho anareo izay ampita andranomasina any sy ho anareo izay antrano na amin'ny toerana maro anarahanareo izao fandaharana zao vao toy ka halino fa manolotra zava-baovao isan'andro isan-kerinandro ho anareo izahay eto ary dia ho anao izay tsy nahatratsy ny tamin'ny televiziona Soatalily teo moa izany dia azonao arahana ao amin'ny tambajotra serasera YouTube na Facebook Zao Avao ity fandaharana ity. Raha misy moa ny soso-kevitra azonao aroso na ataontsika hoe misy ny vahiny te hivahiny ato anatin'itoy fandahara toy ato ka halino fa io ny laharana an-telefaonina azonao antsoina na haly io na atoandro. afahanao mifampiresaky amin'ny tompon'andraikitra mivantana. Mametraka ny veloma mandra-pihaona ho amin'ny manaraka indray, tompokolahy sy tompokovavy.